Zan fitenenana Andriamatoa ministry ny poste sy ny fifandraisan-davitra anao fitenenana tompoko. Makasitraka mameno fitenenana Andriamatofilo ianareo mpikamana amboromaritra ny eto amin'ny Sénat miaraba-panajana ihany koa Andriamatoa Prime Ministre sy ianareo loholon'ny Madagasikara. Itsika ihany koa mamerina ny fianabana membre ny gouvernement sy ny olona rehetra manatrika etony. Ny traikefa sy fotodrafitrasa izay atao eto anivon'ny ministera ny fampiroboroboana sy fanovana ny Aitao Arakajy Mirindra dia ny momba ny resaka nataontsika teto dia momba ny fifandraisan-davitra izay isorana manokana moa ianareo olona satria malalaka ny fampiresahana sy ny resadresaka izay atao mandavataona momba ny fangatahana isan-karazany amin'ny resaka couverture. Misy sujet anankiray izay nangatahany madame olona teo momba ny fitantanana ny Artek izay ratsa mangaika eto anivon'ny ministera. Marina tokoa fa hitantsika tamin'ny taona lasa nisy ny fanadihadiana izay nataon'ny Cour des comptes ary tsy ny Cour des comptes irery ihany fa ny inspection générale de l'État ihany koa izay nanao ny fanadihadiana teo anivon'ity orinasa ratsa mangaika eto anivon'ny ministera ity ka tsy avona kely ngamba fa ny fotoana nanaovana an'ilay fanadihadiana dia tany amin'ny taona 2014 ka hatramin'ny taona 2014 no nanaovana an'izany. Ka hita taratra tao anatin'izany fa nisy fampiasana ny vola izay tokony tsy voatery nety na nampiasaina tamin'ny tokony tsy nampiasaina anazy fa izany moa mbola mitohy ny fanadihadiana ankehitriny. Homariana ihany koa fa efa nisy ny fanapahan-kevitra izay niraisina teto anivon'ny ministera sy ny fitondram-panjakana satria raha tadiditsika dia tamin'ny farany taona tamin'ny session parlementaire farany dia nisy ny lalàna momba ny télécommunication izay naroso teto ary nakatoafintsika teto anivon'ny anteny miram-pirenena sy ny anteny miran-doolona. Izany dia nanova ny rafi-pitantana ny Artek. Ao anatin'izany zany fametrahana ny agent comptable izay tsy nisy teo aloha afaka manaraka tokoa ny mombamomba n'izany ny fivoahan'ny vola izany. Teo ihany koa ny fanovana ny filakevim-pitantana ny Artek izay na ny conseil d'administration zany ahafahana ihany koa manaraka atsaka sy andavana ny fomba rehetra sy ny tetikasa izay ataonyity Artek ity. Tsy nijanona tamin'izany moa ny asa nataon'ny fitondram-panjakana fa ankehitriny dia efa misy ihany koa étude izay nakinina amin'ny cabinet international izay mandeha amin'izao fotoan'izao izay vatsian'ny banque iraisam-pirenena ahafahantsika manova ny lalàna mifehan'izany sehatry ny fifandraisan-davitra zany satria ilaina tokoa ny fifandraisan-davitra eto amin'ny tany sy ny firenena satria ilaina ny fampiasana ny tambanjotra fifandraisan-davitra sy ahafahantsika mampiasa izany amin'ny fampiroboroana ny firenena. Ka iverina indray izahay mety amin'ny session parlementaire manaraka ahafahana manavao izany lalàna izany ahafahantsika manokatra bebe kokoa ny voalohany indrindra aloha zany amin'ny zareo mpisehatra eto amin'ny fifandraisan-davitra fa indrindrindrindra ahafahantsika ihany koa mampiasa ny teknolojia numerika na vaovao ahafahantsika zany mampiasa ny fifandraisan-davitra ho fitaovana fampandrosoana ny firenena malagasy. Manaraka izany dia niresaka ihany koa isika teto ianao madame olona momba ny digitalisation ny fanatsarana ny sehatry ny mpampianatra FRAM. Raha ohatra ka resahantsika vetivetika dia ny Andriamatoa Filoha sy Andriamatoa Prime Ministre dia ao anatin'ny fanatsarana sy ny fanavozana ny fomba fitantanana ny seha-pitantanana ny eto anivon'ny ministera ka ao anatin'izany ny velorano faraky ambin'ny folo momba ny modernisation ny Madagasikara. Dia nanomboka tamin'ny herintaona no niazakazaka isika nametraka izany traikefa izany momba ny digitalisation ary ao anatin'izany ny admettre FRAM. Homariana angambany fa nisy efa natao site pilote ny tany amin'ny faritra vatovavy sy fitovinany momba ny maître FRAM ka hotohizany izy io
nangataka tarehimarika ianao teo hoe aiza ho aisika amin'izany a ka ampifaliana no ahafahako milaza eto ihany koa fa misy tsy latsaky ny 38 000 mètre frame zany a ahazo an'le isitraka an'le carte hipoketra izay fantatritsika fa efa ampiasaina eny amin'ny mpianatra amin'ny vatsim-pianarana ohatra ary ho ampiasaina ihany koa amin'ny fandoavana ny rehetra zareo sokotsika mpisotro ronono eto anivony mpiasa-panjakana ka izany rehetra zany no atao mba ahafahantsika manatsara ny fampiasana ny teknolojia sy ao anatin'ny rationalisation ny ressource ny fanjakana ka tsy mitsahatra ny izayay eto anivon'ny ministera sy ny fanjakana fohy be mampiasa izany eran'ny Madagasikara ahafahany daholo be misitraka izany eto amintsika ka izay ngamba ny andriamatoa filohan'ny antenimiran-doolona sy ianareo alohan'ny Madagasikara raha fehezina ny fanontaniana fa ny ambin'izay efa nalefanareo an-tsoratra dia hovaliana an-tsoratra ihany koa ka makasitraka tompokla makatela tompovavy. Dia misaotra indray anao andriamatoa minisitra afaka mamonjy ny toeranao ianao.